Roapolo minitra no iarahantsika ao anatin'ny ity fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny RTA ity. Manatitra ny raba tompoko ary misaotra anareo indray mijery ny 19:50 eto amin'ny RTA. Efa manomboka ny fionan'ny biraom-pifandraisan'ny SADC amin'ireo mpanao politika nanao sinainy soro-dalana hitondrana ny teteza mita amin'izao fotoana izao anomanana ny fionana eo amin'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana sy ny filohan'ny teteza mita Andry Rajoelina. Ho an'ny filoha teo aloha Albert Zafy dia fihavanana eo amin'ireo mpitarika politika roa ireo no andrasana amin'io fionana io izay tokony atao eto Madagasikara. Kely anefa ny fanantenan'ity filoha teo aloha ity ny isin'ny vahaolana amin'io fionana io. Ho an'ny filohan'ny antoko maintso indray dia tsy ahavahaolana ny fionana eo amin'izy mirahalahy ireo, fionan'ny mpanao politika rehetra, indrindra ireo irotsaka amin'ny fifidianana filoham-pirenena no tokony atao araka ny nambarany Sara Georges Rabearsoa. Felana Ramalalana Irina. Efa manomboka amin'izao fotoana izao ny fionan'ny solotenan'ny biraom-pifandraisan'ny vondrona SADC amin'ireo mpanao politika malagasy anomanana ny fionan'ny filoha teo aloha sy ny filohan'ny teteza mita. Andro any maraina dia ny antoko TGV sy ny UDR no niona tamin'ireo solotenan'ny SADC ireo. Amin'ny filoha teo aloha Albert Zafy nefa dia tsy avahan'ny olana ny fionan'ny Andry Rajoelina sy Marc Ravalomanana satria ohatran'io ihany no nitranga tany Afrika Atsimo tamin'ny taona 1940 saingy nandamoka. Na izany aza dia tokony hanao ezaka ireo mpitarika politika roa ireo hiavana ao anatin'ny fionana, fionana izay tokony atao eto Madagasikara. Tokony resahana izy roa lahy amin'ny fionana dia izao. Tokony mihaiky izy ireo fa tsy maintsy hiavana izy roa lahy. Tsy maintsy mihaiky. Tsika zany havana amin'olona ny ady tady amintsika ka nefa tsika zany malagasy hoe tsy havana. Raha tsy miavana izy roa lahy dia tsisy zavatra hovanina. Zay. Tokony miavana izy raha ohatra tia tandazana marina izy ireo tokony hiavana. Mitovy hevitra amin'ny filoha teo aloha Albert Zafy ny antoko maitso fa tsy hitondra vahaolana ny fionana eo amin'ny filoha teo aloha sy ny filohan'ny teteza mita. Aminy dia tsy afaka iresaka ny tena fototry ny olana izy roa toto ireo. Ny mpanao politika rehetra, indrindra ireo mihevitra ny irotsaka amin'ny fifidianana filoham-pirenena ny tokony iaraha ifanakalo hevitra araka ny hevitra i Sara Georges Rabearsoa. Io fionana io angamba ny deveriko hoe misy moa izany ilay forme izay aseho amin'izany hoe fifanatonana fa ny débat de fond dia iverina efa tsy tafaka ny olana filoha mitondra izay samy fantatra amin'ny bilan izany fitondrana izany teto amin'ny firenena. Nandritra ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny filoha afrikanina tatsimo teo aloha Nelson Mandela, izay natao tetỳ am-pandrana androany no nanehoan'ireo mpanao politika ireo ny heviny. Tsy milamina ny firenena raha ny fahitan'ny vondron'ny mpanohitra ny toetra raharaham-pirenena ankehitriny. Tsy misy ny demokrasia ary tsy tanteraka araka ny nampanantenana azy ny fanovana nokasaina apetraka nandritra ireny fitokonana tamin'ny taona 1940 ireny. Ny fitambaran'ny mpanohitra rehetra no vahaolana raha ny hevitra ity vondrona politika ity. Fitambarana izay lalana ahafahana mametraka fiaraha-midinika nasionaly hijerena ireo lafiny rehetra amin'ny olana eto amin'ny firenena amin'izao fotoana. Tsy mankasitraka ny fanaovana hetsika an-dalambe etsy an-daniny ity vondrany ny mpanohitra ity ary amin'izy ireo dia tsy mahavahaolana ny soro-dalana sy ny fionany ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana amin'ny filohan'ny teteza mita Andry Rajoelina. Tsy vahaolana intsony izany satria ny olana misy eto amin'ny firenena raha krizy politika ny androany a dia efa krizy sosialy sy krizy ara-toekarena lalina be izy amin'izao fotoana izao. Ka misy izany ny hery velona rehetra mihitsy a no milaina miara-misalahy mifampidinika amahana an'izao olana mianjady amin'ny firenena izao. Ny vahiny SADC izany aminay efa tapidalakale tosokina nanano bato tsy mahita vahaolana intsony izy. Tapaka nandritra ny filankevitry ny ministra izay natao androany teny Avoloha fa ato amin'ny andraikitra nosahaniny ny ministry ny fiompiana iantarandriamandranto, ny ministry ny fanapariaham-pahefana Rufina Tsiranana, ny ministry ny varotra Olga Ramalason sy ny ministry ny fambolena Roland Ravatomanga ary ny premier ministra lefitra misahana ny toekarena sy ny indostria Botzaza Piero. Manankery io fampietona io mandra-piverenan'ireo ministra avy amin'ny ankolafy Ravalomanana ireo manatrika indray ny filankevitry ny governemanta sy ny filankevitry ny ministra. Mitohy sy miroborobo ny fiaraha-miasa eo amin'ny tanàn'Antananarivo sy ny departementan'ny La Vendée any Frantsa. Mamita hiraka any amin'io departementa ny andrefan'ny Frantsa io amin'izao fotoana izao ny PDS ny tanàn'Antananarivo Edgar Razafindrava
fanovatsoniny fanavozana ny fifanarahampiaramiasa eo amin'ny tanana rotonta kasika ny lafin'ny famonjena voina no antondiany any tateraka somatsara izany amin'izao fotoana izao lafin'ny maro no voakasika fiaramiasa io ho an'ny taona 2024 2024 ka santionany amin'izany ny fanorenana fotodrafitrasa ny fanamafisana fahaizamanao ny fanomezana fampiofanana ireo mpamonjy voina eto Antananarivo ny fampitovana ary ny fifanakalozana traikefa Tratran'ny polisy teny Ampasapito Maly Jafar izay isan'ny raindainy amin'ny fakanakerin'ny karana teo ampikonokononana ny asa ratsiny izy nosaron'ny polisy niaraka tamin'ny namany telo izay vehivavy ny iray Kalaknikova efatra sy bala maromaro no tratra niaraka taminy akoatra izay dia fiara enina sy moto iray no nentin'ny polisy eny amin'ny brigade criminelle atao fanadiadiana ny lehilahy amin'izao fotoana ny taona 5/2 no voasambotra tany Betafo I Jafara sy ireo namany Toandry Pika sy Mahandry tamin'ny taona 7/2 izy no veloky ny tribonaly adeloka bevava eto Antananarivo anao asa terovozina 5/10 taona ary 5 taona tsy mahazo mivoaka ny ivelany noho ny fakanankeriny ny talet jeneralyny orinasa Karomady nanao mop na main d'oeuvre pénale I Jafar ka izay no nahatafavoan'ny fonja raha nambaran'ny mpitandro ny filaminana Araka ny nambaran'ny mpitandro ny filaminana trany dia ilana fiaraha-miasa amin'ny fitsarana ny raharaha tahaka itony satria matetika malefaka ny sazy omena ny mpanao ratsy toa ny Jafar na afaka moramora izy ireny. Mitohy ny ady amin'ny fitrandrahana safira tsy ara-dalàna tanterahan'ny mpitandro ny filaminana any Didy faritra Voarany Ambatondrazaka akoatra ny hetsika manokana ampandriana fahalemana ny faritra Anosy sy Bongolava ary Menabe hetsika izay kasain'ireo mpitandro ny filaminana hitarina amin'ny faritra hafa momba ny raharaha Remenabila ilay lehiben'ny Dahalo na faty mpitandro ny filaminana tany Ambosary Atsimo indray dia mbola mitohy ny fikaroana azy araka nitatitry ny seraseran'ny zandary sy ny tafika efa nanova paikady hiatrehana izany akoatra izay ireo mpitandro ny filaminana isan'izany ny repli stratégique izay fomba fiasa nanalana ireo mpitandro ny filaminana nanatanteraka ny hetsika manokana nikaroana ny Remenabila tany an-toerana ho fitsanjovana azy ireo noho ny avizanana no anton'izany araka ny fanazavan'ny seraseran'ny zandary sy ny tafika na izany aza nefa dia efa misy manolo ireo mpitandro ny filaminana ireo raha nisy ny nialana andala mpialana teo natanteraka ny adidiny izy ireo tamin'izay le mpitandro filaminana ireo dia mbola misy ainko zao a ny manohy izany asa izany ary mitohy ny fikaroana sy ny fanaovana fanadiadiana zany makasika an'iny a raharahan'iny tena andalan'izay mihitsy zao ny fahaziny raharaha zany a dia eo anatin'izay famotorana izay Nolavin'ny Conseil d'État na ny filankevi-panjakana ny fangatahan'ny syndikan'ny mpitsabo mpiasa-panjakana sy ny mpitsabo mpanampy ampiatoana ny fampiarana ny baiko izay manery azy ireo andray ny asany mbola mitohy anefa ny adin'ireo syndikan'ny mpiasan'ny fahasalamana ireo amin'ny fanjakana amin'ny fangatahana ny anafoanany fitsarana io baiko io ny syndikan'ny mpampianatra mpiasa-panjakana SEMPAMA dia miandry ny valiteniny fitsarana amin'ny fitarainana fiandry na plante de réserve izay nataon'izy ireo momba ny fikasan'ny fanjakana anapaka ny karama sy androka ireo mpampianatra manoy ny fitokonana amin'ny herinandro avy io no tokony hivoaka ny didim-pitsarana momba izany mamovoloany irina Nolavin'ny filankevi-panjakana ny fangatahana fampiatoana ny fampiarana ny baiko manery ny dokotera mpiasa-panjakana sy ny mpitsabo mpanampy andray ny asany tsy tapitreo anefa fa mbola mitohy ny adin'ny syndikan'ny dokotera mpiasa-panjakana sy ny syndikan'ny mpitsabo mpanampy amin'ny fanjakana eny amin'ny fitsarana manana 5 ambin'ny folo andro iomanana amin'izany ny mpisolo vavan'ireo syndikan'ny mpiasan'ny fahasalamana ireo araka ny nambarany le fotoatiny izany mbola tsy nivoaka fa mikasika an'le fangatahana fampiatoana fotsiny dia mbola mitohy ihany le ady amin'ny annulation mbola tsy nanonona izy izany hoe fondé sa tsy fondé le annulation ho annulena sa tsy ho annulena izy izay le mbola misy famaliana amin'le mboazo mandra-piandra ny valim-pitsarana farany dia iray sy ny syndikan'ny mpitsabo mpanampy hotohan'ny miantony io baiko manery azy ireo iazy io ho an'ny syndikan'ny mpampianatra indray dia androany izy ireo vao nahafeo ny antotantaratasy angatahany fampiatoana ny fampiarana io baiko manery azy ireo iazy io ho valian'ny fitsarana amin'ny herinandro ny fitarainana fiandry napetraka izy ireo efatra amin'ny volana me momba ny fanapahana karama sy fandroana fanapaha-kevitra izay no amafisy ny filohan'ny tetezamita nandritra ny tian-tany mahajanga teo ary raisiny SEMPAMA ho didi-jadona
karama tsy tapatapahana fotsinyamizao ary fahatoana tsy mateo azy fa misy lalàna reny efa nateny fampifampiniana hatramizay a to ministera to batany amy primatira to batany amy presidansa inona no tapahana Tsy ampiemotra ny mpampianatra hanoho ny fitakiana io fanapa-kevitry ny fanjakana momba ny fanapahana karama miafara amin'ny fandroahana io. Miombikevitra amin'ireo syndikan'ny mpiasam-panjakana milaza ny hijoro amin'ny fitakiana ity syndikan'ny mpampianatra ity. Tsara ny vokatra tamin'ny andian'ny voalohany ka dia nanapa-kevitra ny amerina ny fampisehoana iragasy isakalady ny tanàna Antananarivo sy ny Ortana na ny ofisy paritry ny fizahantany eto Analamanga eny amin'ny parvian'ny lapanytanàna no anomboana izany ny alahady 20 jolay ho avy izao amin'ny 2 ora ka hatramin'ny 5 ora hariva ka tarika roa dia Rafara Asimanga Georgine sy Sahavato no ifampikatroka mandritra izany. Nambaran'ny sekretera jeneraly ny tanàna Antananarivo Olga Rasamy manana androany raha nampahafantatra ity hetsika izay aharitra 3 volana ity fa tafiditra ao anatin'ny famerenana ny asin'ny tanàna sy ny asin'ny vakoka izay imasoany ny fiadidiana ny tanàna io iragasy makotrokotroka io. Ankoatra ny fanomezan-danja ny iragasy mba ho ankafizin'ny mponina indray anefa dia natao isariana ireo mpizahatany mba hijanona mandritra ny fotoana maharitra eto Antananarivo ity iragasy makotrokotroka ity. Fotoana mahabetsaka mpizahatany na ny haute saison raha teo izao ary tafiditra ao anatin'ny vanim-potoana ny fialan-tsasatra. Ankoatra ny lapanytanàna etsy an-daniny dia hitety toerana manan-tantara vitsivitsy eto andrenivohitra toa Ambodisiry sy Analamaintso ary Mahamasina ny fampisehoana iragasy mandritra ireo 3 volana ireo. Tarika mpanao iragasy 40 no andray anjara amin'ny hoetsika maimaimpona io ka hifaninana izy ireo isaky ny fampisehoana ary hotolorana loka amin'ny farany ny tarika 3 hitan'ny mpijery fa mendrika indrindra. Fanampanazavana. Misy aloha voalohany ny faninanana isaky ny alahady zany amin'ny tarika anankiroa dia amin'ny manomboka amin'ny volana septambra dia ny faninanana amin'ireo tarika izay maharesy a mandritry ny volana jolay sy aogostra dia eo ntsika izany miditra amin'ny famaranana ary mahazo loka ny voalohany a faharoa sy ny fahatelo. Fa ankoatra ny fanohanana ireo hetsika manome lanja ny kolontsaina toy ny iragasy dia isan'ny ataon'ny Ortana na ny ofisy paritry ny fizahantany eto Analamanga ny fanatanterahana randonnée na dia tongotra mitsidika toerana iray indroa isam-bolana mba hisarihana ny mpizahatany hitsidika ireo toerana mahafinaritra na manatantara ao anatin'ny faritra Analamanga. Mahatsapa mantsy ny Ortana fa mbola vitsy ny isan'ireo vahiny manatanteraka fitsidihana eto Analamanga isan'ny lesoka raha nambaran'ny tompon'andraikitra iray ao amin'ny ofisy io ny tsy fahampiny ny fampahafantarana ireo vokatra ara-pizahantany ka izany indrindra no nahatonga ny Ortana ametraka kioska eny Antaninarenina izay isokatra tsy ho ela mba hanomezana torolalana ireo vahiny momba ireo tolotra ara-pizahantany misy atao anatin'ny faritra sy hanampiana ireo mpandrara miasa eo amin'ny sehatra io. Le kioska hitantsika eo Antaninarenina moa izany dia io no azo atao hoe ivotoerana anankiray a ahitana an'ireo vokatra ara-pizahantany a hita eto amin'ny faritra Analamanga. Hitanareo ao a ireo ohatra hoe ny circuit VTT, ny circuit 4x4, ny randonnée, ireo trano fizahantany, ireo trano fandrimbahiny misy eto amin'ny faritra Analamanga, ireo trano fisakafoanana, ireo tranom-bakoka rehetrarehetra izay hita ao a mba hahafahan'ny tsirairay a mampiasa satria rehefa ohatra ka tsy fantatra